Faly miaraba antsika ampijery ny televiziona malagasy eto Toamasina amin'izao tolakandro ny sabotsy izao fantatro avy hatrany fa ny fandarana fanamby hiresadresahana amina tompon'andraikitra na amina mpisahana andraikitra eto amintsika no hantom-pisiny ity fandarana ity hampahafantarana ihany koa ny ezaka sy ny dingana holalovana eo amin'ny sehatra samihafa indrindra ny lafy ny fampandrosoana. Miaraba tompokolahy, miaraba tompokavavy ary manasanao hanaraka ny fandarana hatramin'ny farany 70 minitra eo no hifatafantafana amin'ny vahintsika izao tolakandro izao ary dia isorana manokana izany vahiny lehibe izany nanaiky ho asaina hoeto amin'ity televiziona malagasy Toamasina ity vahintsika ary amin'izao tolakandro izao ny gouvernora ny faritra Atsinanana Rafidy Richard Théodore izy no mpitantana ireo distrika fito zany mivondrona ao anatin'izany hoe faritra Atsinanana zany ary dia hitafa amintsika eto izy makasika ny lafiny fampandrosoana amin'ny ankapobeny nefa ihany koa ny vonatrehana voanomaly dia ireo lafiny fahasalamana izay no tafatsika eto eo koa ny lafiny sosialy sy ny fiainam-ponina amin'ny ankapobeny raha ty amin'ny faritra Atsinanana no resana. Miarabanao Andriamatoa gouvernora mankasitraka anao nanaiky ho vahiny amin'izao tolakandro ny sabotsy izao avy hatrany angamba aoriana izay fiarabana zay dia ny fanontania voalohany atraitsika izao nanahoana indingana mafimafy no lalovana teo iny satria niady tamin'ny coronavirus nahitananao matetika teto dia atao ao sepotry ny asa dia nasaina aloha tongeto nanahoana nydingana vitatsika aizitsika izao satria efa mba hita kosa hoe misento kely indray aloha ny vahoaka ny Toamasina eny ny vahoaka malagasy mihitsy taoriany ny ady goavana natreny iny manahoana ny fahitana izay atao hoe ady natao zay ny fahombiazana na ny tsy fahombiazana ihany koa tompoko. Ya voalohany indrindra aloha dia faly miarabanao namana Bruno ary magnano akory lahaly mbola tsara antsika vahoaka magnaraka ny televiziona eto Toamasina indrindra moa fa ty fandarana fanamby ty ela marina tsy hita satria azo zakena hoe very fotoana lava be tsika tamin'ny azakazaka ny fampandrosoana no igny valagnaretina coronavirus zay aretin'ny maro moa zigny satria aretina magneran-tany aretina teto Madagasikara ary eto aloha dia ararotina namana Bruno ny mitondra teny fisaorana sy fankasitrahana ny vahoaka ny faritra Atsinanana indrindra fa antsika teto an-tampon-tanànan'ny Toamasina sy Toamasina faharoa satria raha tonga amin'izao azo zakena hoe fandresena zao antsika dia noho ny fifamomezan-tagnana tamin'ny hery rehetra tsy ankanavaka teto Toamasina indrindra fa antsika vahoaka zay nagneky fiafiana nagneky ny fandaminana satria nateo aza zay mpitarika nateo aza ny mpiasan'ny fahasalamana tamin'ny asa fagnentanana nateo aza ny mpitandro filaminana zay isorako eto daholo re tompon'andraikitra rehetra reo satria samby nagnano ny ainy sy ho zavatra samby ny asa tamin'ny fo daholo dia noho ny antsika vahoaka nagnaraka ny fandaminana tamin'ny fitandremana tamin'ny fagnajana ny fepetra no natonga antsika ary azo atao misy no mizaka hoe antsika faritra Atsinanana no tafavoaka voalohany tamin'ity ady ty teto Madagasikara ary efa folofolo andro antsika zegny izy le tsy mahay magnisa dia tegna tsy nahitana katsony teto Toamasina zany moa dia mbola misy ezaka amitoy ao ambadimbadika ao fa tsy voatery ho hitan'olona satria raha nahazonana nareo mbola agnatin'ny ady atsika mbola agnatin'ny amena ara-fahasalamana antsika ny afantarantsika an'izany dia tagnatin'ny andro vitsivitsy zegny dia maromaro ndraika ny olona zay voatery tsy maintsy nosambory ny mpitandro filaminana satria magnano antsirambana ny fagnanovana an'le kasobosy zany hoe efa azo zakena hoe mandresy ny aretina antsika teto Toamasina efa mierigna amin'ny lohany andavanandro ny fiaignan'ny mponina satria efa tsy nisy ka tagnatin'ny herinandro vitsivitsy andro vitsivitsy fa nefa kosa ny fitandremana dia mbola mitoy ary agnisan'ny fitandremana voalohany moa araka ny nambaratra amin'izegny foagna le hoe atovy foagna le kasobosy ka dia faly mifagnatrika aminao keto namana Bruno satria taoriany zegny ataoko hoe enim-bolana mahery ny tantagnana ny faritra dia niany zany antsika iresaka mba tsy ny coronavirus tsony mibagna amin'ny korana fa hiatrika antsika
asa fampandrosoana ary zay manokana moa agnatin'ny faritra dia efa ao agnatin'ny tanteraka amin'ny azakazaka fampandrosoana an'ity faritra Tsinanana ty. Misaotranao gouverneur, andao tonga de resiko mihitsy enim-bolana tokoa ianao teo amin'ny toerana maha gouverneur anao, vao niditra ianao tonga de taolana no nisendranao teo a, nanahoana ny fetrehanao an'izany aloha mialohan'ny hidirika le fampandrosoana hoe be de be ve niakatra be ve le tebiteby? Mazava ho azy aloha tsisy nieritreritra misy hoe rehefa voatendry gouverneur dia andeha hitantana amehana ara-pahasalamana, andeha hitantana crise sanitaire ary hiatrika ny fahavalo maventy nefa tsy hita maso igny. Ary raha ny ataoko hoe ny lokaloka ny fagnarahako tamin'ny andriamatoa filoham-pirenena ary ho an'izay nagnaraka ny kabary nataoko tamin'ny fametrahana anaty tamin'ny fombany ofisialy dia nazava ny lalana izorana amin'ny fampandrosoan'ny faritra Tsinanana araka ny vinavina zay efa napetraka amin'ny fantanterahana ny velorano n'andriamatoa filoham-pirenena. Fa nefa moa araka n'le oabolagna hoe antsika olombelona alahatra fa tsy mandahatra dia tsy maintsy niatrika n'igny ady mafy igny. Izaka aloha hoe mora igny ady igny dia olona tia korana fa tsy mora igny ady igny fa tegna ady mafy ary sarotra. Ary za dia mizaka misy hoe igny no agnisan'ny ady mafy sy sarotra indrindra natrehako na tamin'ny maha olombelona na tamin'ny niatrehako ny asa asam-panjakana zany. Fa io zany rehefa ianao no omena andraikitra, rehefa ianao no mandray andraikitra indrindrandrindra satria ho anahy manokana tsara marina namana Bruno fa zaho no nanapa-kevitra ny hoe hierina agny Tomasina zaho, hierina ny tanindrazana zaho anompo tanindrazana, zaho no nanapa-kevitra. Dikany tampitiavana no nandraisako an'ilay andraikitra dia niraisiko tampitiavana regny asa rehetra regny hoe ity dia tafiditra manontolo amin'ilay asa fanompoana zay nanapahako hevitra antsitrapo dia nataoko antsikitsim-po dia isaoran'Andriamanitra fa rehefa hitany hoe natao tankitsim-po tampitiavana dia miaraka aminazy dia mahazo fandresena. Fa dia ny natao teto dia tsy nisy hoe magie fa dia hoe natao zay manandrify dia natao tankitsim-po sy tampitiavana zay manandrify dia regny moa ny vokatra azontsika. Makasitraka anao satria mety maro ihany ny eritreritra hoe tena mety saika nipokan zao i gouverneur io fa tratra ny enim-bolana tena asa mafy fa so ihany fa hoe tafita tokoa ilay tolona ary tafita le ady ny mbola malagasy ary dia isaorana anao satria anao fa nanaiky tsy manipogan rehefa ho an'ny tanindrazana. Ya. Ok gouverneur, fa ny fanontaniana manaraka amin'izay ary dia mahakasika ny hoe fampandrosoana amin'ny faritra Tsinanana district 7 Tomasina ihany no renivohitra ara-toe-karena koa eto Madagasikara. Manahoana zany hoe endrim-pampandrosoana tokony hisy aloha ho an'ny faritra Tsinanana indrindra ho an'ny renivohitra faritra moa zany Tomasina voalohany tompoko. Rehefa mikorana antsika hoe faritra Tsinanana dia mazava ho azy aloha zany mizara azo zakenao hoe mizara roa antsika rehefa miresaka vinam-pampandrosoana ho an'ny faritra Tsinanana. Eo aloha ilay faritra Tsinanana zay manana ny Tomasina renivohitra ara-ekonomika, misy seranantsambo, misy orinasa indostria maro, misy toerana fandraisam-bahiny, misy toerana filanonana lehibe, misy toerana zany hoe lafiny ray zany endrika ray maha Tomasina. Ny Tomasina zany aloha dia le hoe capitale économique eto an-tampon-tanàna renivohitra ny faritra Tsinanana. Fa ilay mahategna faritra Tsinanana ny faritra Tsinanana kosa nefa dia agny agnatin'ny ravinahitra agny, zany hoe agny Marolambo agny, agny an-tanambony Manampontsy agny, agny afetra ombony Brickaville agny, agny an-tanan-dehibe ny an-tanambony Manampontsy agny, agny an-tanambony Mahatsara ny Vatomandry agny, ary agny voanandianany Lomaly de Lomaly moa agny Ambodilazana ny Tomasina faharoa, agny Sahambala ny Tomasina faharoa. Zany koa dia endrika ny faritra Tsinanana amin'ny maha hoe faritra Tsinanana ataontsika amin'ny teny vahiny hoe manana vocation agricole, satria ny faritra Tsinanana dia fambolena aloha no tena iveloma ny mponina atao agnatin'ny faritra Tsinanana.
ka io zany no tsara zanana hoe rehefa mikorana antsika hoe fampanosorana ny faritra Tsinanana dia reka ihany lay vina fa sady mizany lay faritra Tsinanana zay manana ny Toamasina renivohitra développement industriel resaka industria zany no agnaty lohantsika eo famoronana asa création d'emploi resaka fizahan-tany arenan-kibon'ny tany arenan-kibon'ny tany satria eo ny orinasa Ambatovy fa rehefa mitodika ndraiky atsika am'lay faritra Tsinanana le tena hoe ivony faritra Tsinanana de hoy isika hoe fambolena akondro fambolena volofanondrana letchi fazadiny koa fa misy mpiompy tantely mpiompy loka efa miroborobo be misy mpiompy akoha mamborona zany hoe ireo koranina amin'ny fomba mahazatra hoe tantsaha ka niezaka fampandrosoana zay apetraka zany eto amin'ny faritra Tsinanana dia tsy maintsy mampivady an'io endrika roa anagnany faritra Tsinanana io faritra Tsinanana zay tantsaha mpamboly mpamokatra no ankabeazany ary faritra Tsinanana manana ny Toamasina renivohitra ara-ekonomika misy industria fohy be ny famoronana asa iangan'ny fizahan-tany ary eto ihany koa no fivezivezeny ataontsika hoe ataontsika entre guillemets moa ireo mpandraharaha rehetra fa amin'ny fomba matetika moa resanina hoe business fa le mpandraharaha ara-toekarena rehetra zay eto daholo no ka antsika moa zany raha tadidinareo de efa ataoko hoe volan-draika mahery zegny no efa mandeha ny adievitra ny fakankevitra amin'ny alalana atrikasa isaky ny renivohitry ny distrika rehetra amolavolana ny antsoina hoe drafitra fampandrosoana ny faritra Atsinanana plan régional de développement izay miainga avy amin'ny hevitry ny herivelona rehetra rehefa mizaka hoe herivelona de tafiditra le sokajina koraniko teo regny ny sokajiny mpamboly ny sokajiny mpiompy ny sokajiny ataontsika hoe ny manana traikefa amin'ny fizahan-tany ny ara-ekonomika fa eo eo ihany koa ireto olom-boafidy ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsianana commune zay raika amby 90 eto agnatin'ny faritra Tsinanana mikondoa zany reo hoe ino ny laharam-pahamehana raha korana fampandrosoana antsika isaky reo secteur koranitsika takeo reo mandeha efa navita Toamasina faharoa natrehako efa natrehako ny tao Brickaville natrehako ny tao Mahanoro natrehako ny tao Vatomandry ary amintsika mizaka zao dia mamaramparagna ny agny Marolambo sy ny agny Antanamboro Manampontsy de ahita zany antsika amin'ny faramparany ity volana ty na ny voalohamboalohan'ny volana Oktobra io fehinkevitra mamaritra ireo laharam-pahamehana atao agnatin'ny faritra Tsinanana hatramin'ny 2023 rehefa mitenitsika hoe 2023 de mifagnaraka zany amin'ny veloranona Andriamatoa filoham-pirenena de hoe inona ny anjara briky inona ny laharam-pahamehana atao agnatin'ny faritra Tsinanana amin'ny fagnatanterahana an'ireo veloranona Andriamatoa filoham-pirenena reo ka igny drafitra raha ny tokony izy tokony voatonga tamin'ny volana Mars de io ny azakazahana mba hoe ao agnatiny ataontsika hoe cadrage lasitra mazava zany ny tondrasana ny fampandrosoana fa tsy hoe rehefa tetetra de zao ndraika maloha ka tokony agnatina satria midadasiky faritra Tsinanana rehefa ampandroso faritra midadasika be ohatran'ny ty antsika de tsy maintsy mametraka drafitra satria tsy ho vitagniany daholo ny raha jiaby marary amin'olona sy ny vahoaka atao agnatin'ny faritra Tsinanana fa araka nambarantsika takeo nisy le amiana ara-pahasalamana de tsy afaka ny famorovory le olona tsy afaka nagnano an'le atrikasa sy ny fikaonandoha dia zegny no natonga antsika hoe tsy hoentsika nagnano courage les bras fa
ny laharam-pahamena aloha zay ny fanarahanay sy andramatoa filoham-pirenena no natomboka avy hatrany dia ino moa zany fa de hoe ataovy aloha izay mampamirapiratra ny renivohitry ny distrika rehetra eto Toamasina eto amin'ny faritra Atsinanana satria mikaikaika loatra ny vahoaka agnatin'ny distrika fito amin'ny aratsiany lalana ny tampo tanàna na eto Toamasina moa de hitatsika zany fa agny amin'ny distrika hafa koa rehefa latsaka ny orana de dobo rano ny tanàna andeha hivavaka de atao agnatina sachet alohaky ikiraro de rehefa alohalohaka agny vampidina le kiraro rehefa megna ndraiky ny andro de feno vovoka feno fasina ny tampo tanàna de io aloha zany ampiandrasana nyty drafitra fampandrosoana ny commune ty any faritra ty de io aloha zany no laharam-pahamena namboarina tamin'ty taona ty nateo aza ny Covid-19 de nandeha fogna zany